E natao androany zany oa dia fampirabana tratry ny taona ny Besirebaka. Ny Besirebaka zany dia Grand Sud Est. Misy fivondronana 16 izy. Anosivarika, Mananjara, Manakara, Vohipeno, Farafangana, Vangaindrano ary Fort Dafay, Fort Dauphin. Dia miakatra koa izy a Betroka, Iakora, Ihosy, Ivohibe, Ivondroza, Ifanadiana, Ikongo. Zay le 16 mivondrona ao. Ka io zany zay olo mipetraka ao na aiza fiaviany na merina izy na sakalava izy rehefa mipetraka agnaty fivondronana io dia zay atao hoe be sy rebaka izy. Be fa tsy rebaka. Zany hoe be izy matanjaka, tsy rebaka zany tsy matanjaka zany izany izy io dia io zany zay dia mivory ato manao fety zay mipetraka Antananarivo eto fa izy zany ny ferana olo 2000 ihany ny invitena fa zay eto misy agny amin'ny 6000 fa ny ferana 2000 ihany zay ihany zakantsena dia misy délégation zany fikambanan'ny Besrebaka koa avy any avy any Majanga avy eo, avy any Tamatave avy eo, avy any Diego avy eo. Fa nisy zany ireto avy any Vangaindrano vao tonga eto, solontenan'ny vehivavy, hitanareo misatroka io. Ka isan-taogno zany zany manao an'io foana. Tamin'ny herintaona zay za zany tany amin'ny siège ny président Ruffin zahay nanao. Fa tamin'ity zany tsy niferana zany satria avy daholo ny avy amin'ny faritany hanao an'ity fety ity. Eh, firaisam-pirenena raha mijery an'izao ah, logo apetrana izao ah, satria amin'ny faritra 16 igny ah, be dia be zany no olo foka hafa fa rehefa miditra ao zany dia besrebaka daholo izy. Izay no nasehony an'ireto sary ireto ah, jerevinareo fa io zao ah, Endriky ny any Merina io. Jerevinareo fa endriky ny any Sakalava io. Jerevinareo fa misy endriky ny any Betsileo io. Jerevinareo fa misy endriky ny izy rehetra zany amin'ilay logo. Fampisehoana fa za iny zany zay olo tia hipetraka amin'iny faritra iny zany dia Betsirebaka daholo izy. Tonga izy dia Grand Sud Est. Zay zany izy io. Ka za androany zay zany manao an'izay fety zay. Io zany dia tsisy voaresaka eto ny ny resaka politique fa anao zany politique hafa. Fa za koa moa zany mba za mitondra ny ny CRN amin'izao zao ny fampihavanam-pirenena dia atambatra agnatin'izany daholo zany hiarahina mba ho modely zany. Aminay anie jerevinao fa be dia be ny merina ao e. Be dia be ny foko hafa ao e. Fa rehefa izy zany mipetraka amin'iny faritra iny managnavagna amin'igny manambady ohatran'ny akako zao manambady merina rehefa misy ny hitanareo rehefa zanaka merina mivory dia ao koa.